Atsika mi-adre, tsika ma, mi-adresser amin'ny filoham-pirenena malagasy tsy vaky volo, filoham-pirenena hajaina, Mickaël. Filoham-pirenena volaniko voanalohany miaraka amin'ireto minisitra reto, indrindra fa ty minisitra ty, minisitran'ny jono ty, tonga amintsika Mahajanga ty, fa alohan'ny antsika mi-adresser amin'ny filoham-pirenena, filoham-pirenena tsika hajaina, colonel Mickaël, Atsika miarahaba aloha minisitra ny fitsarana Fanirisoa Ernaivo. Arahabaina anao andre minisitra ny fitsarana Fanirisoa Ernaivo. Arahabaina anao, atsika afaka manano tsiny satria ravoravo zahay amzak asa nataonao ary angatahinay mbo hitohy satria mbola maro Fanirisoa Ernaivo angatahinay mbola hitohy ary anao tsy ho avelanay miala eo amin'io toerana misy anao maha minisitra anao minisitra ny fitsarana io satria mbola maro Mbola maro asa ilainay ataonao zahay vahoaka. Arahabaina anao Fanirisoa Ernaivo satria io no antony reny be vava reny, reny miseho azy fa reo tsy tsy maty manonta, reo tsy maty manota reny samborina kiraikiraiky reo zao io, samborina kiraikiraiky reo zao io, reo miteny fa hoe zay tsy maty manota, zay tsy maty manota, Ho samborina amizay anareo io, anareo miseho anareo fa anareo tsy maty manonta. Ke arabaina anao satria aty a Mada- am am tanitsika Madagasikara manomboka tsendrika aloha am Rina. Hitantsika jiaby publication jiaby mandalo amin'ny tambajo- tambazotra serasera fa Rinah Rakotomanga voasambotra. Samboro izy miaraka amin'ny vadiny. Samboro izy miaraka amin'ny vadiny. Minisitra ny fitsarana. Samboro izy miaraka amin'ny vadiny. Ary aza atao anatin'ny fonja ao, zahay mangataka aza atao hoe ty olona ohatran'ity de hoe amena place ohatran'ity anatin'ny fonja, zay tsy mila an'zany, alefaso mifang- mif- miaro votraka ao reo. Zay mangataka Rina Rakotomanga io alefaso izy miaraka amindreo gadra vehivavy reo mifangaro votraka ao. Raha fa gadra anao de gadra fa tsisy hoe misy gadra maloto misy gadra madio. Ok azava tsara le raha. Anatin'ny fonja tsisy hoe gadra maloto ndraiky gadra madio raha fa gadra anao de gadra. Zay aloha le raha. Ary asehoana azy fa misy delestazy anatin'ny fonja ary tsisy rano anatin'ny fonja. Asehoy anazy le raha. Madame le ministre Fanirisoa Ernaivo, aza atao hoe ty olona ty madio de hoe apetraka am tany hafa atao place madio de hoe ty reto gadra maloto de apetraka amin'ny tany maloto raha fa gadra anao de gadra. Ataovy mifangaro amin'ireo gadra reo, gadra vehivavy reo, Rinah Rakotomanga. Ataovy mifangaro amindreo izy mba hahaizany hoe karakôry tsara zaka nataony, karakôry tsara heloka nataony. Oka zava-tsara mandeha aminao izy ty Ministra Fanirisoa. Ernaivo, aza asiana hoe ty gadra madio, ty gadra maloto, raha fa gadra de gadra. Ampidiro ao izy ary alefaso mifangaro ao mba hahaizany heloka nataony. Mifohaza zama! Mifohaza zama! Fa zao Luc Hervé efa ela zaho fa miteny mifohaza! Mifohaza vahoaka malagasy! Mifohaza zama! Mifohaza zena! Mifohaza zandry! Mifohaza jiaby zoky! Mifohaza ranabavy rahalahy mifohaza! Fa ty tsisy vandivandy. Madame le ministre Fanirisoa Ernaivo, ty koa mba misy fangatahana ataoko aminao, ary tsy zaho raiky fa vahoaka malagasy jiaby mangataka. Tsy zaho raiky ndrô mangataka fa vahoaka malagasy jiaby mangataka. Asio fitsarana, asio fitsarana momba ny Nini Donia. Asio fitsarana momba ny Nini Donia. Anao Fanirisoa Ernaivo minisitra ny fitsarana. Satria niady antsika nanomboka taonao anao tandafy taty niresaka momba ny Nini Donia atsika jiaby niady fa tsy rariny. Asivo fitsarana momba ny Nini Donia satria maro reo ary misy vahiny karana na vazaha anatin'io afera Nini Donia io a momba ny tany momba ny tany Anosibe ao. Apodiko ndraiky asivo fitsarana Madame le ministre momba ny aferan'i Nini Donia satria misy karana, misy vazaha, misy gasy koa anatiny ao momba ny tany, aferan'ny tany nampigadra an'i Nini Donia tany Tanosibe. Asivo fitsarana koa io. Aza atao Antananarivo ao foana fitsarana fa Alefaso amin'ny aty amin'ny faritra aty fa maro olo amin'ny faritra aty mila tsaraina momba ny afera ratsy, momba ny crime, famonoana olona, momba ny ady maro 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 ke aza tazomina fitsarana ao Antananarivo ao fa maro koa aty amin'ny faritra aty Mila asiana fitsarana madame le le ministre. Asio fitsarana. Andana jerevo ministra ny fitsarana. Madame le ministre, andana jerevo aminay a Mahajanga any koa, zaho boaka Mahajanga, zaho boaka Mahajanga. Zanaka Mahajanga, asio fijerena koa momba an'ireo reo mitondra tam taninay a Mahajanga ao reo. Ohatra raiky, Mokhtar. Mokhtar io, atsika zanaka Mahajanga, Mokhtar io, Dadi. Maire an'i Mahajanga io, Abdala Salimo, miaraka amin'ny tariny, Abdala Salimo miaraka amin'ny tariny. Mbola tsary nisy olo tsy miaramila milanja basy kalachnikov. Mandeha mitety amin'ny taninay à Majanga ao raha tsy io Abdala Salimo io. Zay mila iza olona hanome anazy kalachnikov. Basy mahery vaika io. Iza olona hanome anao anao Abdala Salimo mandeha mitondra basy mahery vaka basy mahery vaika kalachnikov hitanay jiaby ne zaka nataonao eh. Anao Abdala Salimo. Hainay jiaby affaire nataonao. Anao Mokhtar. Hainay jiaby zaka io. Fa tonga zao fotoana. Tonga fotoana fa eto tsisy malahelo. Tsisy hoe ah tsika samy malagasy. Tamin'ny anareo, anareo tamin'io pouvoir io. Nampigadra olo anareo. Nampigadra olo anareo. Anareo nalahelo. Mbola misy olo gadrainareo mbola ao ao am-ponja ao. Mbola misy olo gadrainareo Mokhtar, Nina, Abdala Salimo, Abdala Rosalie, Abdala Rosalie. Mbola misy olo gadrainareo mbola ao am-ponja ao. An, miaraka amin'ny Asimo kely. Anareo nalahelo tamin'olo gadrainareo. Zeo raha fa tonga le fotoana de hoe ilainareo fa zay zanaka Mahajanga zay malahelo anareo. Zaho tsy malahelo anareo. Zaho Luc Hervé. Zaho Luc Hervé, Mokhtar zaho tsy malahelo. Izy koa nampidirina anatin'ny fonja ary. Zaho Luc Hervé, zaho tsy malahelo. Izy koa anao Abdala, Abdala Rosalie, anao ampidirindreo anatin'ny fonja ary amin'ny ratsy nataonao. Zaho tsy malahelo aminao. Anao koa asimo kely. Izy koa nampidirindreo amin'ny fonja ary, zaho tsy malahelo nanao. Satria anareo nampiditra olo tanatin'ny fonja tary, anareo tsy nalahelo, anareo tsisy alahelo, fa nareo falifaly. Zeo tonga fotoana anjarinareo koa zeo io miamby anareo. Zao tsy malahelo amin'iza n'iza raha ohatra meloka raha nataony. Ke miomana anao Mokhtar, dossier-nao, dossier-nao Mokhtar, dossier-n'i Abdala Rosalie, anareo jiaby miaraka amin'ny tarinareo, anareo jiaby anatin'ny fitsarana ao, anareo jiaby anatin'ny fitsarana ao, mpanano kolokolo, mpanano kolokolo niaraka tamin'i Mokhtar, niaraka tamin'i Abdala Rosalie sy ny tarinareo jiaby reo, miomàna koa nareo fa nareo tsy ho ambelanay, anareo tsy ho ambelanay, anareo anatin'ny fitsarana ao, anareo tsy ho ambelanay amin'ny raha nataonareo jiaby. Mazava tsara zany, ampitapitao amin'i Mokhtar raha ohatra izy eo, alefaso aminazy ty en direct ty, anao Mokhtar, zay mila anao Mokhtar, asorinao io avion nao io satria avion nao io tsisy tantara momba ny malagasy, asorinao koa vato nataonao io fa tsisy idirany momba ny tantara malagasy amin'io asorinao. Asorinao koa, mety asorinao koa aombinao io. Hitanao aomby, tsangambaton'ny aombinao io, asorinao koa. Satria tsy mahajanga ireo tany misy aomby fa amin'ireo faritra atsimo any. Amin'ireo faritra atsimo any ireo tanin'ny aomby fa tsy mahajanga. Asorinao koa io. Anao tsy mametraka avion, avion apetraka anao tsy hainao ata tantarany an, tsy hain'ny malagasy ata tantarany, avion tamin'ny andron'ny colon, io avion io tamin'ny andron'ny colon, tamin'ny andron'ny colonisation namono malagasy, de hoe io mila apetraka anao amin'ny taninay. An! Mandrobaka taninay. Zay tsy mila ananio. Asorinao io alohany anao andia am fitsarana ary koa anao Mokhtar. Ambarako anao tsara zany. Asoro io avion nao io. Fa io manatery lalana. Lalanay tery. Anao mbola tsy teraka an! Tsisy avion zany teo. Zeo anao tonga a miaraka am a miaraka am bandy amboa lambo niaraka taminanao, anao mody sary manano hoe ah asiko avion eto. Mba hainao ma tantaran'ny avion io? Tamin'ny andron'ny colon. Mokhtar, avion tamin'ny andron'ny colon, io avion io tamin'ny andron'ny gouverneur vazaha reny nandeha namono malagasy, io ndro mila andeha taonao anatin'ny taninay, miomàna anao, anao volaniko Mokhtar ein, atsika roa, atsika misy problème atsika roa io, satria anao, anao namono Mahajanga anay io. Fa zeo anao fa tsy gouverneur, zeo anao fa tsy maire, miomàna amizay anao fa dossier nao am Fanirisoa Ernaivo ary hitan'ny masonao zaka zany. Anao Mokhtar, zaho mareno fa anao zany mpanofa trano, anao manofa trano ao Mahajanga ao. Fa zay ezaka adalainao, maro maro taninao am faritra Mahajanga ao, maro taninao, anao manana trano partout anao, fa anao tsy nanamboatra trano a Mahajanga satria ino antony Mokhtar tsy tia anao Anao ma matahotra anao Mokhtar sao de hoe ha haindreo hoe ah Mokhtar misy trano trano villa ary, ah Mokhtar misy trano en étage ary, zany mahatonga anao asitrika anao fa anao misy trano anao misy fanananao jiaby ary boka le fananana nahazonao reo, anao misy trano Antananarivo any, tena azahoanao an'io, anao misy trano jiaby tsy haiko Ambatoboeny any misy taninao jiaby any, taiza nazahoanao an'io? Karakôry anao Mokhtar anao tonga teo zeo anao karakôry nazahoanao fanananao jiaby apitapitao am Mokhtar zany maro fanananao fa anao mody sary manofa trano a Mahajanga ao amizay hoe a tsisy raha anao tsisy trano anao tsisy tany anao fa anao maro zakanao maro rahanao Am faritra Mahajanga jusqu'à Tananarivo any misy trano anao Tananarivo any taiza nazahoanao an'io taiza nazahoanao an'io anao Mokhtar anareo jiaby anareo jiaby reo taiza nazahoanareo anareo tonga teo mahantra tsisy raha zeo anareo mana manandraha taiza nazahoanareo an'io mazava tsara zany apitapitao am Mokhtar zeo koa tsika Hiditra amin'ny filoham-pirenena amin'izay. Andriamatoa filoham-pirenena, tsara masonao tsy miondrika Madagascar ao foana. Andriamatoa filoham-pirenena hajaina Mickaël, masonao aza miondrika Madagascar ao. Fa anao mi anao mila mitraka anao mila mitraka mila mitraka masonao mijery ary mila mitodiky mila mitodiky anao mila mijery hoe inona marina zaka mandalo Andriamatoa filoha pirenena hajaina matetika anareo anatin'ny gouvernementanareo ao miresaka momba ny banque mondiale FMI matetika anareo gouverne membre ny gouvernementanao Andriamatoa filoha matetiky hitanay ary miverimberina miresaka momba ny banque mondiale sy FMI fa zeo izy Andriamatoa filoha apitapitaonareo anareo manaraka an'ity video ty ity video ty mba ho hitany Andriamatoa filoha pirenena hajaina Mickael zeo izy Andriamatoa filoha pirenena hajaina hainao tsara Ibrahim Traoré Ibrahim Traoré nanapetraka nanapoaka bomba Ibrahim Traoré nanapoaka bomba amin'ny FMI sy banque mondiale Andriamatoa filoha Ibrahim Traoré nanape nanapoaka bomba amin'ny FMI sy banque mondiale. Zo izy vahoaka malagasy. Efa ela reo namitaka atsika. Efa ela reo namitaka atsika. Fa tsika vahoaka malagasy, atsika vahoaka malagasy tsy manana trosa am banky mondialy na amin'ny fmi. Atsika vahoaka malagasy tsy manana trosa am banky mondialy na amin'ny fmi. Vandy zaka io jiaby. Hoe atsika ananan'ny banky mondialy trosa, atsika ananan'ny fmi trosa, vandy. Satria Filoham-pirenenan'i Burkina Faso Ibrahim Traoré nanapoaka bomba. Nanapoaka bomba izy fa pays afrikana tsy manana trosa zany fa vandy io zavatra arnaque ary zavatra natao complice miaraka tamin'ireo fitondrana reo. Andriamatoa Filoha, raha ohatra Malagasy mangataka trosa amin'ny Banque Mondiale na FMI, misy dossier tsy maintsy ataonao. Ary io dossier io tsy maintsy tsy maintsy étudier-na, tsy maintsy atao étude. Ary ao anatin'ny banque mondiale ao manana expert. Ok azava tsara le raha teneniko Andriamatoa Filoha e sokafy masonao aza miondrika anao mijereva ary jerevo ankavanana jerevo ankavia raha ohatra Malagasy mangataka trosa am banque mondiale ohatra hoe ty trosa ty andeha anamboarana hôpital andeha anamboarana lalana andeha anamboarana université na andeha anamboarana bazary zay le hoe angalana le trosa am banque mondiale banque mondiale tsy maintsy manano étude hoe Amenanareo le vola sa tsy amenanareo le vola ino jiaby zavatra tianareo amboarina amty vola angatainareo angataintsika am banky mondialy ary banky mondialy manana manana expert alohany izy manome vola andriamatoa filoha manana expert izy ary manaramaso raha ohatra izy banky mondialy manome vola tsy maintsy mandefa expert izy manaramaso amle asa nangalainao le vola Oka zava-tsara Andriamatoa Filoha, atsika Malagasy mangataka vola, mitrosa vola atsika, araka ny tenenin'ny minisitra ny pêche, minisitra ny jono, fa hoe ha mila vola atsika, tsy maintsy mila vola atsika satria atsika mahantra tsy man- tsy maintsy mila vola an, atsika momba ny an momba ny jono, hoe mila vola atsika, fa banque mondiale tsy manome vola. Raha tsisy etude voanalohany zay aloha, banque mondiale tsy manome vola raha tsy reo manano etude, ary banque mondiale tsy manome vola raha tsisy reo expert ny banque mondiale manaramaso an'io asa nangalainareo vola io satria banque mondiale tsy manome vola indray mandia fa izy manome vola manome vola manome vola tapatapany ary banque mondiale izy mijery fa hoe mandroso asa ataonareo de manome vola izy fa raha tsy mandroso ata- asa ataonareo tapainy le vola tapainy le vola satria Tsisy asa mandroso eo fa vola lasa am kolokolo any. Tapainy le vola fa banque mondiale tsy manome vola ndray mandia ndraiky mandia hoe ah ty vola non izy manome vola tapatapany ary banque mondiale manana ary mandefa expert manaramaso amin'ny asa. Nangalainareo vola nitrosainareo vola. Azonareo tsara zany. Azonao tsara zany Andriamatoa Filoha. Mitrosa vola amin'ny banque mondiale ianao. Tsy maintsy atao étude. Inona zavatra ilainao vola ty trosainao ty vola ty. Zay aloha. De eo reo manano étude andreo, manano accord ndreo jiaby, miditra anatin'ny archive, miditra anatin'ny archive le fanarana le zavatra nangatainareo, ary banque mondiale mandefa expert, raha fa manome vola izy, tsy manome vola ndraiky mandia fa izy manome vola tsy tapatapaka satria izy manana expert manaramaso manaramaso amle asa nangatahinao le vola Andriamatoa filoha manaramaso izy fa raha fa tsy mety fomba fanaovanao le vola tapany le famatsiambola Tapany le famatsiambola satria tsy mandeha amin'ny laoniny le vola nangatahinao. Zao amizay tsika hiditra amizay. Andriamatoa filoha, anareo minisitra fa zatra mpangala mpam mpangataka reto, anareo ministra fa zatra mangataka am banky mondialy a amin'ny fmi, anareo fa zatra mangataka am banky mondialy isan'andro amin'ny fmi, zay mitondra eo tsy maintsy mangataka am banky mondialy amin'ny fmi, raha ambarako anareo atsika vahoaka malagasy anareo ministra fa zatra mpangataka reto, anareo mendiant. Anareo fa zatra mangataka zay mitondra eo mila mangataka am banky mondiale anareo fa zatra mangataka am banky mondiale Andriamatoa filoha Ibrahim Traoré nanapoaka bomba amin'ny banky mondiale sy FMI henoa tsara ty Ibrahim Traoré nangataka audit momba ny trosany Ibrahim momba ny trosany Banky mondialy sy FMI amin'i Burkina Faso. Ibrahim Traoré nangataka audit satria Banky mondialy sy FMI mitaky trosany amin'i Burkina Faso. Zao nambaran'i Ibrahim Traoré. Zo navaliny Ibrahim Traoré tamin'ny banky mondialy lasa nipoaka banky mondialy. Raha nareo zay mitrosa filoham-pirenena teo aloha nitrosa fa hoe anamboarana hopitaly anamboarana lalana anamboarana anamboarana zegny zavatra ilain'ny Burkina Faso ilain'ny vahoaka e Burkina Faso Zahay mangataka aiza jiaby le le zavatra na na nitrosainy zavatra jiaby aiza jiaby le zavatra vitany tamle vola nangalainy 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 Burkina Faso le trosa aiza aboaho aminay le zavatra nangalaina le trosa, le trosa zany hoe zay han Burkina Faso nangataka trosa momba ny han téléphérique han kanefa téléphérique tsisy han Burkina Faso nangataka trosa anamboarana ny lalana kanefa lalana tsisy Burkina Faso nangataka trosa anamboarana hôpital kanefa hôpital tsisy Tsisy hôpital tsisy téléphérique mitovy amin'i Madagascar. Madagascar nangataka trosa anamboarana lalana kanefa tsisy lalana. Madagascar nanamboarana trosa nangataka trosa anamboarana université kanefa tsisy université. Madagascar nanam nangataka trosa tamin'ny banque mondiale firy zaka nataondreo nangalana hoe trosa tamin'ny banque mondiale kanefa zaka zany tsisy. Kanefa ny banque mondiale sy FMI. manana expert manara-maso an'ireo raha reo. Azonareo azonao tsara zany Andriamatoa Filoha ka zeo izy Madagascar tsy manana trosa am banque mondiale ny FMI fa raha manana trosa banque i Madagascar Andriamatoa Filoha asehoy koa mangataka audit atsika mangatana audit mangatana audit am banque mondiale hoe fa hoe zay na na ny trosa anamboarana lalana, anamboarana université, nanamboarana hein téléphérique fa asehoy anay le lalana namboarina tamle trosa, asehoy anay le université nanga hein namboarina tamle trosa, asehoy anay le zaka le zavatra nangalaina an'le trosa. Andriamatoa Filoha zay mangataka anao manano audit momba an'izany. Mitovy amin'i Burkina Faso Ibrahim Traoré satria maro filoham-pirenena Mitovy amin'ny Andry Rajoelina nangataka trosa, nangataka trosa an! Zay mangataka trosa anamboaranay an, namboaranay lalana Mahajanga Diego, zay mangataka trosa anamboaranay an Sambava an Sambava Diego, zay mangataka trosa an, kanefany zaka jiaby le trosa nangalaindreo tsisy zaka vitany Trosa nangalaindreo satria banky mondialy manana expert manaramaso amin'ny zaka projet ze niangalainao trosa. Bomba nipoaka ao amin'ny FMI Andriamatoa Filoha misy bomba nipoaka ao amin'ny FMI banky mondialy Atsika miteny zao io Andriamatoa Filoha vahao masonao mitodika anao mitodika anao mijery avy ambony ambany mijery avy ambony fa Madagascar tsisy trosa am banky mondialy fa oka aza ataonareo cinéma momba ny trosatrosa am banky mondialy sy fmi zay vaoka malagasy fa zay tsy manana trosa satria tsisy zavatra vitan'ny trosa ta Madagascar tao nandritra an'izay satria trosa io resaka kolokolo reo nanano signature momba ny trosa A! Reo na reo reo teo reo taloha teo nanao a nanano sonia momba ny trosa fa tsisy zavatra vitany trosa nangalaindreo tam firenena tsika ke noho izay Andriamatoa filoha zahay vahoaka malagasy mangataka aminao manano audit mitovy am Burkina Faso nataony o Ibrahim Traoré. Mangataka aminao zay Andriamatoa Filoha fa tsisy Madagascar tsy ananan'ny banque mondiale trosa fa zavatra nataotao foana io. Ke zay mangataka aminao vaonao masonao jereva ambany mijereva ambony mitodia havanana mitodia akavia Jerevo zay mangataka audit am banky mondialy sy FMI fa tsisy zavatra nataony trosa nalainy reo teo avy tany banky mondialy dikan'izany tsy misy trosa Madagascar fa zavatra natao kolokolo Andry Rajoelina nangataka trosa Ratsiraka nangataka trosa, Hery Ravalomanana nanga- Hery Rajao nangataka trosa a, Ravalomanana nangataka trosa kanefa trosa iny na niditra anatin'ny paosindreo fa tsy hitan'ny vahoaka malagasy ary tsy tonga tamin'ny vahoaka malagasy. Ke mangataka aminao zay Andriamatoa Filoha, ty video ty mandeha aminao, a zay mangataka aminao, mangataka audit hoe aiza le za. Aiza le zavatra vita avy amle trosa nitrosainy malagasy. Zay izy fa Burkina Faso Ibrahim Traoré nanapoaka bomba, bomba bevata, bomba bevata amin'ny fmi sy banque mondiale ao reo zeo io mikoropaka reo jiaby ao amin'ny banque mondiale sy fmi reo koropaka reo ao ao reo ao ao reo mikoropaka karaha voalavo ary zany mihitsy Mila amonoandreo Ibrahim Traoré satria manelingelina ny banky mondialy sy fmi. Ibrahim Traoré Andriamatoa Filoha tsy mila banky mondialy tsy mila fmi. Ary anao koa Andriamatoa Filoha tsy tokony mila banky mondialy sy fmi sy eropeana. Anao koa tokony manome exemple aminay. Anao Andriamatoa Filoha fa tsy mangataka karaha olo masikiny kanefany mitsangana matory ambonin'ny tany manakarena. Anao koa Andriamatoa Filoha volagniko, anao koa tokony manome exemple vahoaka malagasy tsy mila banky mondialy. Tsy mila fmi, tsy mila fanampiana avy amin'ny eropeana a, vondrona eropeana. Ameo le exemple, atsika manana harena, zeo izy, nationaliseo jiaby reo entreprise vahiny reo, nationaliseo jiaby izy. Nationaliseo jiaby le port tsika fa io mampiditra vola am tany tsika, aeroport tsika mampiditra vola am tany tsika, mba mangala exemple Andriamatoa filoha hajaina Mickael mangala exemple am Burkina Faso, Mali, Niger, mangala Ohatra, exemple, amindreo firenena reo fa Ibrahim Traoré nanapoaka bomba amin'ny fmi sy banky mondialy araho araho tsara vaovao mandalo Andriamatoa filoha tsaratsara jiaby atsika jiaby apitapitao amin'ny Andriamatoa filoha sode izy miondrika na mitsaka kara io. Fa bomba mipoaka ao amin'ny fmi sy banky mondialy ao reo koropaka reo ao ao reo nataony Ibrahim Traoré. Tsaratsara jiaby atsika jiaby. Apitapitao amin'ny filoham-pirenena ty video ty. Apitapitao amindreo reo ama aminay a Mahajanga ao amin'ny Mokhtar amin'ny Abdala ia Rosalie. Apitapitao ao jiaby fa ho avy le fotoana fa anjaranareo amizay zeo io fa nareo nampigadra taminareo nampigadra anareo tsy nalahelo fa zeo ty am tour nareo ho avy zay koa tsy malahelo ho avy am tour nareo zay tsy malahelo zay tsy malahelo aminanareo Zay tsy malahelo satria anareo nampijaly olo maro loatra. Anareo nampijaly olo maro loatra, nampijaly malagasy maro loatra. Raha vao miteny gagazo, raha vao miteny gagazo, raha vao miteny gagazo. Zao ty anareo torinareo zao ty mihina gagazo. Tsy gagazo raiky foana fa nareo mihina katsaka maiky. Katsaka maiky tsakotsakoinareo anatin'ny vavanareo ao fa tsy gagazo. Katsaka maiky iny, iny tsakotsakoinareo anatin'ny vavanareo ao.